Amaranantsika ny fotoana amin'ity hariva ity dia ny vaovao avy ao anivon'ny ministeran'ny fanatanjahantena satria dia nisy ihany koa ny jerotodika nataon'ny ministry ny fanatanjahantena Andriamosa Sozany izy nandritra iny farany taona 2024 iny. Nambarany hafa dia nisy nidingana vita tao anatin'ny tantanany izany ministeran'ny fanatanjahantena izany na izany natsany nefa dia tsy niambaamba ihany koa ity ministry ity, nilaza fa teo ihany koa ny nisy ny tsy vita tamin'izany tetikasa izay napetraka izay mitondra fanazavana mikasika indrindra izay ny ministry ny fanatanjahantena Andriamosa Sozany izy ity fanadidiana ity ihany koa tompo lasy tompo vavy no mampisaraka antsika ao amin'ny herinin'io toy izao indray ka dia mametraka ny veloma ho amin'ny herinin'io ny fandarana mahery irasoanina aloha zany atreto mbola tsy nisy fa io moa zany amin'ny volana janvier koa ny tena fanaovana an'izy io de mino somana tena fa raha ny resadresaka efa fanaovana sy indrindraindrindra ny ataontsika hoe ny réunion de travail izay natao ilay farany tamin'izy ireo a dia samy mivonona daholo izy ireo a iroso amin'izay fanaovana nytatitra zay izay raha teo koa moana anisan'ny fipetrataky ministera ahafahana anomea anireny atao hoe subvention reny satria ahoana moa ny ahafahanay milaza fa hoe misy activité ny sy fédération nareo tsisy tatitra tonga teninay manazara tsara fa misy anreto a misy programme d'activité a misy activité fa réalise a dia ilaina daholo zay rehetrarehetra zay mba ahafahana mametraka an'ireny fanampiana amin'ireny fédération reny amin'ny discipline zay tantany izy ireo andeha atao amin'ny ministère ny tanora sy ny fanatanjahantena makasika an'ireo asa rehetra izazolazaina fa totosaina ary misy moa nytanteraka misy nety tanteraka arak'izay nametrahana azy sotsoritana zay nyainga tamin'ny politika ankapobeny a ny fanjakana ary sotsoritana arak'izay nametrahana azy ihany koa mbaro defi maro izay rakitra ao anatin'izany misy moa ireo activité izay rafetana atao anatin'ny programma ary misy ny tanteraka ho zao ary misy ny tsy tanteraka raha tsy resaka tsika ohatra ny mahakasika indrindra ny fanapariahana ny antsoina hoe sport courtos dia misy tanàna iray izay napetraka pilôty anomboana ny oasa fampandrosoana ifotiny ho an'ny tanora miaraka aminahy fampandrosoana fanatanjahantena io dia ny oasalea any amin'ny distrika ny Mahanoro anay tapombiazana zany io andrana io ary everina fahotohizana izay ezaka izay makasika ihany koa ny fametrahana an'ireo ataontsika hoe texte izay hoentina mampiroborobo a ny fanatanjahantena amin'ny ankapobeny a dia saroantsika tsara fa raha vao tonga teto izahay dia nyresaka ny antsoina hoe politique nationale de sport ary nyresahana ihany koa ny politique nationale de la jeunesse ity politique nationale de sport ty a dia efa tonga eo amin'ny faza efa azo lazaina fa kely sisa satria ny fanatanterana ny antsoina hoe atelier de validation nationale izay iarahana amin'ireo entité maromaro amin'ny fomba famarana anazy mialohany ny andrafetana azy a ho lasa politika nationale ka roso hodidiana eo anivon'ny antenimiera-pirenena dia noho izay somary fahalavany ny fiampitoana tsy maintsy ilaina zay dia andisy apahany maromaro tamin'ny politika nationale io zany a no tsoahana ka nanaovantsika ny fankatoavana indray ny décret izay misy roa moa izy io a dia ny décret izay laharana enina ambin'ny folo raiky amin'ny roapolo a sy ny enina ambin'ny folo a roapolo izay mikasika indrindra ny fanatsarahana sy ny fanomanana an'ireo statut ny ataontsika hoe athlète de haut niveau ary indrindra indrindra makasika ny fanatsarahana ny fanatanjahantena an-tsekoly izay mifatoka indrindra amin'izao fotoana izao a fanomanana ny tanyketsa ary a ny fanabiazana ara-batana be dehibe moa ny fanovanana tao sy ny fanatsarana mahakasika an'izay satria atoato dia atsangana ny antsoina hoe conseil national pour l'éducation physique et la science du sport atsangana ihany koa ny fédération omnisport scolaire ary eo de eo ny association nationale du sport étude izay horesantsika eo ihanyna rehefa avy eo mahakasika an'izay sport étude izay satria amin'izao fotoana izao dia niverina taorina ny andrana izay natao dia miroso manatanteraka ny fidirana indray zany ireo kisy mpianatra amin'ny sport étude io amin'izao fotoana izao a ary taranjam-panatanjahantena misy roa ambin'ny folo eo a no efa nanapahana hevitra fa rosoana amin'izay sport étude zay ary tanora eo amin'ny enimpolo eo eo a atreto aloha no zakatsika amin'izay a sport étude izay
ka manarakaraka an'izay dia amin'ny maha ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena dia eo dia eo koa moa zany ireo famoronana asa izay anisan'ny zava-dehibe indrindra mahakasika ny tanora ka ankehitriny dia misy tanora eo amin'ny 700 eo moa zany zao no azo lazaina fa nahazo tombontsoa tamin'izay famoronana asa izay tamin'ny alalan'ireo tetikasa izay antsoina hoe pepezy moa izy io dia miaraka amin'ny confeges eo ihany koa ny UNFPA izay nambola vola tetikasa 20 tamin'ny faritra 20 ary ahitana tanora 500 ireo no mahazo tombontsoa amin'izany sy ireo tetikasa madinika izay efa nilazaiko tany ambony hoe miankina amin'ireo approche communautaire villageoise izay entsika mampiroborobo ny tanora sy ny fanatanjahantena hifotona. Ka manarakaraka an'izay dia miroso dia miroso ihany tsika amin'ny fanatsarana ny ireo ataontsika hoe fanatanjahantena izay efa misy ary efa mitsangana ara-dalàna. Raha sarotsika tsara dia misy fandraisana anjarantsika tamin'ireo taranja maromaro amin'ireo fifaninanana iraisam-pirenena, anisan'izany ohatra ny taranja kickboxing izay nahitantsika vokatra tsara, manana ataontsika hoe daka eran-tanintsika amin'ny taranja io zao fotoana izao a. Eo i dia eo ihany koa ireo taranja maro isan-karazany toy ny fandraisantsika anjara tamin'ny lalao foro basket izay napiatranontsika, napiatrany ihany koa tsika ny kanina ny ribia ary ny fandraisantsika anjara tamin'ny jeux olympique de la jeunesse natao tany Nanjing tany Chine dia teo dia teo a. Ary misy taranjam-panatanjahantena eo amin'ny 150 avao zany izao fotoana izao a no nandraisantsika anjara tamin'ny sehatra iraisam-pirenena. Dia izany rehetrarehetra zany a dia ahitantsika taratra ihany koa fa ny fanatsarana ny fototra zany hoe miainga avy any fototra amin'ireo tanorantsika any am-pianarana zany a dia manosika atsika amin'izao fotoana izao a hanatsaratsara kokoa ny alalan'ireto texte izay voavolazako teo ireo a mba hoentina manomana anyeto hoe tanikesa. Tanikesa io moa zany a dia fametrahana rafitra izay ahafahan'ireo tanora any an-tsekoly a mivelatra bebe kokoa amin'izay sehatra ny fanatanjahantena sy ny fitaizam-panabatana izay. Ka amin'ny alalan'ireo décret ireo a sy indrindraindrindra ny lalàna 97/14 dia mametraka zany isika mambolavola convention national mihitsy isika zany amin'izao fotoana izao a. Ary io convention national io a dia ahitana ny fandraisana anjaran'ireo a mouvement sportif rehetrarehetra ministera mazava ho azy moa zany a ireo mpiara-miombonantoka ara-teknika sy ara-bola, eo koa ireo organisation non gouvernemental sy ireo maro izay tsy voatonona eto a toy ny UNESCO, ireo fikambanana maro isan-karazany. Ka amin'izay fotoana izay a dia apetraka mazava tsara zany fa tao fototra iangana zany a ty fanatsarana ny fanatanjahantena anatsekoly itya. Ka ny ankizy rehetrarehetra sy ny tanora malagasy amin'izay fotoana izay dia tokony ho afaka manao ny fanatanjahantena mendrika sy mifanaraka amin'ny ary ny fanandrify amin'ny sehatra izay misy azy indrindraindrindra any an-tsekoly. Eo dia eo ihany koa ny fametrahana ireo fotodrafitrasa mba hahafahan'ireo ankizy ireo a manatanteraka izany eo amin'ny toeram-pampianarana mazava ho azy a. Ary indrindraindrindra ny fanaparitahana an'ireo fotodrafitrasa any amin'ireo vondrom-bahoaka itsinjara-pahefanana filaza azy na ny vondrom-pahatra isanambaratongany a izay hoezahan'ny ministerany ametraka an'ireo fotodrafitrasa ireo a. Arakarak'izay misy ompelatatana nefa ny fanaizanana azy zany a dia misy fa raha vita suite convention tia dia mora dia mora tokoa ny mampiatra azy amin'ny alalan'ny tolontanana sy ny tosika hoe ny fanampiana ara-bola izay ataon'ireo partenaira hanao sonia an'ity convention ity izay miaraka amintsika. Maromaro ihany izy ity fa tsy voatanisa antsika eto fa apahany amin'ireo tokony lazaina aloha no tantrahina eto fa ny tiako lazaina koa raha mahakasika ny tanora amin'ny ankapobeny a dia vao malomaly zany zao nondresahana ny antsoina hoe dividende demographique. Izy ity zany dia fijerevana ifotony amin'ny alalan'ny fijerevana ireo a atotanisa amin'ny alalan'ny fanisam-bahoaka zany a. Ka hita fa maro anisa tokoa ny tanora dia anomboka mijery fomba fiasa zany ireo a mpiara-miombonantoka ara-toekarena, mpiara-miombonantoka ara-bola sy ara-teknika azafady a hanampy be dia be ny ministeran'ny tanora satria amin'izao fotoana izao dia fantatra fa mihatanora tokoa ny vahoaka eran-tany ary isika malagasy dia mazava ho azy a fa anisan'ny maro anisa ireo tanora amin'izao fotoana izao a ka manomboka irona bebe kokoa ty amin'ny mpiara-iasa ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena zany amin'izao fotoana izao fa mpiara-miombonantoka ireo a mba hijerevana akaika an'izay fampandrosoana miainga avy ny taontsika hoe fanisam-bahoaka zay. Ny manaraka
dia sarosika tsara fa misy ny fankalazana ireo andro iraisam-pirenena zay mahakasika ny tanora, ny journée internationale de la jeunesse ohatra zay nitotosaina tany Manavao zay azo lazaina fa nahita fahombiazana tokoa. Teo dia teo ihany koa ny journée internationale en jeune fille zay nitotosaina tany Tamatavy, akoatra ny fanomezan-tanana an'ireo tanoratsika ireo a amin'izay alalan'ireo fanapartahana ny maison des jeunes. Anariko fa misy maison des jeunes eo amin'ny 30 mahery ny eto Madagasikara amin'izao fotoana izao a, efatra amin'izy ireo dia mbola voavita tamin'ity faran'ity tao ity a. Misy sitana kidimy izay manana ny maison des jeunes ihany koa izay rahana miasa manokana amin'ny PNUD. Io moa zany a dia toa zao fampitaovana rehetra nyireo fitaovana ampiasain'ny tanora amin'ny maison des jeunes dimy ireo a, ary indrindraindrindra ny fampiofanana ireo ankizy a ireo tompony andraikitra isaky ny maison des jeunes, isahana ny fampianarana sy hampita ihany koa zay fahaizan'izay amin'ireo tanora namany mba hahafahany a manitatra sy manatsara ny fiampiainan'izy ireo a amin'ny mahatanora azy a, indrindra indrindra resahanao anatin'izay ihany koa ty resaka famorona lasa sy fivelaran'ny sain'ny tanora, ary indrindra indrindra ny fahasalaman'ny tanora zay anisan'ny antoka lehibe a ahafahan'izy ireo mivelatra sy miroso amin'ny fampandrosoana ny tanora izay. Amin'ny ankapobe moa izy aho a dia anisan'ny resahana ihany koa zany amin'izao fotoana izao a ny ataontsika hoe ny lalaon'ny tanora sy ny fanatanjahantena izay somary miteraka resabe ihany izy ity, fa fanamariana sy fanazavana kely no etoketo aloha zany mahakasika an'izy io, satria ny jeu de la CGSOI a dia mazava tsara fa lalao tokony totosaino andehato fahasivy a tany amin'ny nosy tsy azafady tsy tany nosy fa tany Djibouti, ka rehefa tsy tanteraka io a dia voaterina paritaka amin'ireo firenena aty amin'ny ranomasimbe indiana, ka anisan'izany a Madagasikara mazava ho azy napiatrano ny taranja handball, ny nosy Maurice a napiatrano a ny volley jeunesse, ny nosy La Réunion napiatrano a ny taranja athlétisme, ny nosy Seychelles napiatrano a ny taranja tennis de table, tsy ndriko tsara tennis de table, ary a ny nosy Comore napiatrano ny taranja football. Ireo taranja dimy miaraka volley jeunesse ireo zany a no tafiditra ao anatiny atao hoe discipline de jeu. Io zany a no discipline officielle des jeux 9e édition. Aza fangaro tsika kosa ny atao hoe programme ny CGSOI, manana programme d'activité ihany koa ny CGSOI ao anatin'ny taona na dia tsy misy aza ny jeu, ka tamin'ity taona ity ohatra dia tafiditra tao anatin'ny programme d'activité ny sport volley sport tato amin'ny CGSOI ny taranja badminton sy ny taranja lomano. Ny taranja badminton moa dia efa natao tany Nosy Maurice a tamin'ny volana jona, ary ny taranja lomano natao tao amin'ny Seychelles ihany koa tamin'ny volana desambra zay fanandrify tamin'ny jeu de la CGSOI. Tsara ihany zany ny afantarantsika zay satria misy mampifangaro ny programme ny CGSOI sy ny jeu de la CGSOI. Tsindriko tsara zany fa ny jeu de la CGSOI dia misy taranja mpanatanjahantena officiel efatra hoany tamin'ity andehany fahasivy tia, ary ny fahadimy moa zany dia ny volley jeunesse. Ireo zany a no hoentina manao ny bilan, ary mariako fa ny zavatra nitranga tany Nosy La Réunion dia ny esprit amin'ny ankapobeny CGSOI a dia tsy mametraka ny jeu de la CGSOI tena fifaninana, fa ny fandraisana anjaran'ny tanora ao anatin'ny firahalahiana sy ny fifanakalozana. Izay no tena asongadina manaraka na izanona zany nefa ny amin'ny mahajeu azy a dia misy moa ny firenena tamin'isy ny decentralisena misy ny nametraka ihany metaido arakaraka izay famendren'ireo a mpandray anjara reo, fa ny tao amin'ny Nosy La Réunion dia nisafidiry zareo hoe tsy hanisy hizara médaille mihitsy arakaraka ny famendren'ny mpandray anjara, fa nampitoviny daholo a na ny ataony hoe médaille de participation fanaovan zareo azy a, ka azo atao dia azo atao zany ao anatin'ny règlement ny CGSOI fa tsy adisionrenone akory zay zavatra zay. Na izanynatsy zany nefa dia samy mahafantatra ny rehetra fa hitsy ny olona voalohany hitsy ny faharoa, ka izay no itenenako hoe ary tsy nanome mihitsy anao malaharana amin'ny ankapobena rehefa nanome tsika ny vokatra ny CGSOI ny lalao CGSOI fozy aho hoe manana vokatra mendrika sady tsara ny malagasy a raha hoharina amin'ireo firenena enina zay ny andranan-jara. Voafehiny izay angamba ny resaka CGSOI fa tsisy classement général napetraka atao satria efa tsy ao anatin'ny règlement izay a fametrahana classement général zao. Zay angamba ny mahakasika ny resaka CGSOI a, raha ohatra hoe misy fanontaniana apetraka ireo fa mbola PDB izy ity matevitevina ihany a, maromaro no tsy voatanisako eto
ny ankapobeny amin'izay everiko fa zavatra tokony asoraty efa mazavazava zany reo to ministra ny bilan fa ny fanontaniana tiana apetraka hoe inona zany ny tena zava-dehibe miandro hoan'ny ministera indray amin'ny taona 2015 mazava ho azy a fa ny fametrahana ireo politika nasionala na ho an'ny tanora na ho an'ny fanatanjahantena ireo zany a dia anisan'ny atao sia hoe defi anakiray ngeza be miandro ministera amin'ny taona ho avy io ary zahay dia everiko fa efa nylazaiko teo moa zany mahakasika eto politika nasionala sport fa efa ny apahany be dibe amin'io mba sy hitenana koa ny enimpolo isanjato io zany amin'izao fotoana zao a dia efa voarakitra tanteraka ao anatin'ny tia décret 2014-16-21 tia sy ny 2014-16-22 nefa nazana tsy zany a tsy mifitotrasaintsika io PNS io ary mihinotro manatetra zay fa moramora sisa fanatotrana azy a indrindra fa raha vita tanteraka koa ny fanaovana akordy ty solian ty convention nationala zay hoe zany lalao nosy amin'izany ndremoto ministra lalao nosy a dia efa nisy fanabana petraka fa akoatran'ireo ataontsika hoe fandatana fiaramiasa amin'ireo ministera namana moa zany ny alalan'ny resaka coaching izay isorana bebebe azy ireo fa tena mandeha tsara hatramin'izao a ary ilay tambokatra dia hiroso amin'ny premier regroupement zany a national isika amin'ny faraparan'ny volana janoary io a vita moa zany ny andamenana azy fa mila amin'ny ankapobeny dia efa mipetraka tsara zany zay plan zay a fa ny fanatikirahana azy amin'izay fitadiavana hotomanana moa zany a nosy maintsy jerevantsika anyreo ataontsika hoe malalatanana sy ireo zay zay volanynampy ny fanatanjahantena eto Madagasikara ohatra andeha mampisarasara kely ny fédération amin'ny fandraisanyreo resapirenena eto Madagasikara amin'ny taona 2015 iny no mety ho fanamboarana ny nampafanatanjahantena no tsy fahampian'ny kianja mitafo satria akoatra ny nampafanatanjahantena sy mahamasina eo ihany koa ny akorondrano sy mila akorondrano mbola voankazo ny senita ihany hatramin'izao a ahoana mikasika an'izay fanamboarana zay misy tokoa zany amin'izao fotoana izao tetika asa lehibebe ihany izy io a izay mbola tsy de tiako loatra koa ny resaka azy ity satria zavatra mety hiteraka somary fandaminana goavagoavana ihany mahakasika andreo kianja reo a raha tsy resaka ohatra tsika afatsy ny kianja ny ao amin'ny ANS ray manontolo a hisy fanorenana trano ngeza be a izay afaka andraisana an'ireo fampetran'olanan'ireo tanoratsika ireo a tahaka an'izay koa ny palais de sport dia sy fanamboarana ray manontolo ary fanatsarana izay mety maharitra eo amin'ny heritaona eo avao ny faharetan'izay asa zay a ka tsy de tena mbola tiako loatra miresaka azy satria mbola ao anatin'ny tena fandaminana zany tsika amin'izao fotoana izao ny resaka subvention aloha zany dia zatra efa resahana matetitetika ihany ity fa dia marihana fa izay fédération manana activité ihany aloha zany no tokony hahazo ny subvention fa misy fédération zay tsy manana activité mihitsy ao anatin'ny taona ahoana moa ny anomezana subvention nireny olona ireny ka di io zany a dia efa miezaka ny ataon'ny ministera mitsinjarany io arakaraka izay fahitanay ny activité ny ataon'izy ireo sy ny fandrosoany firoboroboany ihany koa ny taranja izay tantanin'izy ireo ny taranja lomano ihany zao misy olona anatreto aloha amin'ny spretude ny antony a sy fifankazahoana eo anivon'ny ray aman-dreny no tanora mpilomano izay manana ny toerana maizy azy sy atao misongadina sy ny ataontsika hoe eo anivon'ny fédération tsy avy etian'ny ministera zany ny olana ny taranja lomano fa avy amin'ny ray aman-dreny roka izy ireo sy ny mpitantana eo anivon'ny fédération ny lomano fa amiko ny fahitako azy taranja sisa dia milamina daholo tsy dia misy olana fa dre no vokatra hitatsika ireny fa mahazo vokatra tsara daholo ny akizy sport etude zay mandray anjara amin'ireny fifaninanana pirenena na fifaninana iraisam-pirenena reny ka iveriko fa raha fahitako azy a matoara na mpitombona zany izy io a lasa taranja roa ambin'ny folo izy amin'izao fotoana izao a dia hita fa mahomby ary mendrika tokoa ny anohizana azy ary eo ampitadiavana ny fomba hoentina manatsara asa tsika amin'izao fotoana izao a mba ahafahana mampitombo ny isan'ireo ankizy raisinao asy indrindra manatsara ny vokatra ihany koa.